Dia faly miaravantsika rehetra izay manaraka ny fandaharana Tsy Mahaleo ny Sampona amin'izao fotoana izao. Anisan'ny fotoana mahafinaritra indrindra ny fotoana anio satria dia fotoana izay tsy misy resaka tena horesahako maro afa-tsy ny hoe ilay rangahy anankiray izay nanambara fa tafakatra hatramin'ny ray tapitrisa ny mijeriny azy izy tenany mihitsy moa no milaza fa ireo ray tapitrisa ireo a dia tsy eto Madagasikara ihany fa hatrany mpitandranomasina dia ray tapitrisa ny mijeriny azy ka te anontany azy a vetivety fotsiny ny amin'ny hoe ray tapitrisa ariary sa ray tapitrisa FMG ny hafahana mijeriny azy. Tao anatin'izay koa moa izy dia nanambara fa ireo ray tapitrisa ireo dia nahafaly azy tokoa ny zavatra nataon'ireo ary nampanantena izy fa mbola anoy izany ihany. Eto aho dia milaza amintsika ao anatin'ny valandresaka izay ho ataoko fa mbola anoy hatrany ihany koa ny tenako ny amin'ny resadresaka izay ho atao ary tsy andrasana ray tapitrisa manao gem na ireo ataontsika hoe manao commentaire fa tsy maintsy toy izantsika izany ary miresakitsika ao anatin'izany. Misy ary ireo olona vitsivitsy izay nanontaniako dia milaza fa tsy mahafantatra ny azy, tsy fantanitr'ireo olona ireo akory a ny fisiny izany ary raha izany resadresaka atao izany a dia tahaka ny zavatra tsy misy amin'izy ireo. Za milaza aminareo fa tena iza mihitsy no nanantona i fotony a ny resaka nanontany an'ireo olona reo. Tsy mahafantatra, mbola tsy mahafantatra. Inona tsy fantatra? Le fandaharana mihitsy mbola tsy haiko hoe inona le fandaharana hoe fitombita? Tsy Mahaleo ny Sampona? Samy hafa mihitsy na Tsy Mahaleo ny Sampona sy fitombita? Mbola tsy mahafantatra ka. Fandaharana fitombita, ohatra mbola tsy nahay anao izany a. Dia tsy fantatra mihitsy aiza manolotra an'ilay fitombita? Fitombita... Jerena fotsiny. Zay zay no azoko ilazaina. Ny fiatraikany mifandarana fa ny fitombita aloha de ohatra hoe tsy de misy fitraikany fiatraikany amin'ny fiainako amin'ny fiainany akapobeny zany e zay le izy. Ianao raha misy azafady ianao ve manaraka fitombita? Manaraka fitombita? Fantako fitombita fa le fotoana le fandaharana tsy fantako. Radio amin'iny zany. Le fitombita Tsy Mahaleo ny Sampona ve? Le Tsy Mahaleo ny Sampona afa fa le fitombita mihitsy le atolotra ny firenena mihitsy. Eny e, rehefa mikabary izy maheno an'izay fitombita izay afa tsy hitako aloha hatramin'izao le fitombita e. Ay le fitombita le hoe alaina sary dia izy miresaka amin'olona anankiray ireny efa hitako iny ka. Etony koa dia tsy haiko ny tsy ilaza amin'ireo kommentaira izay ataonareo a sy resahanareo a eo ambany. Zavatra masosotra sy ny zavatra tsy de tiako loatra dia ny zavatra mifanohatra amin'ny resaka izay ataoko satria raha miresaka ny angovoazaovaozina ny anareo a dia ny manana sy azaovaozina hoy manko anareo hoe azaovaozina ho akanjo no manana sy azaovaozina ho jus no manana sy marina izany kanefa tsy any amin'izany no ilayntsika amin'izao fotoana izao na dia efa nataontsika ihany aza ny fanavaozana ny manana sy a ho tonga jus de fruit a sy ny atongavana azy a ho akanjo. Manaraka izany a raha miresaka an'ireo diako tany ampitan-dranomasina ny zavatra resahanareo a dia resaka delestage eo amin'ny commentaire izany. Ny zavatra resahanareo dia resaka vidimbary izay efa nanokanako fotoana mihitsy a ny nyresahana an'ireo tao anatin'ny Tsy Mahaleo ny Sampona andehany voalohany dia efa niresaka ihany koa ny amin'ny vidimbary io izay efa teneniko taminareo fa tsy maintsy hiakatra ny vidimbary raha niakatra 57 izy a atsy ho atsy a
mety akatra hatrany amin'ny 200 serivo anao any. Sangy fiakarana kely izany teneniko izany a, kely izany. Manaraka izany a dia telaza aminareo ihany koa aho a fa ity zavatra izay ataoko ity a dia anisany asa lehibe dia lehibe ary tena asa sarotra nataoko. Eritreretinareo fa any Antsiranana manenjika manao ny atao hoe tournage, any Abidjan manenjika ny tournage an'izao valandresaka izay ao ataoko izao. Ary ho any Tokyo a zao a dia miresaka aminareo sahady fa tsy maintsy anenjika ny tournage izay ho ataoko. Asa sarotra izy ity a, kanefa dia lazaiko kosa aloha ianareo fa mbola tsy nisy mihitsy na vitany izao zavatra ataoko izao. Ao ny sasany mirehare fa na vita fianarana, na vita université, na vita lalana, na vita hôpitaly. Fa za kosa nefa miresaka aminareo sy miteny aminareo fa mbola tsy nahavita miresaka amin'ny alalan'ny Facebook izy ireo, miresaka amin'ny alalan'ny YouTube izy ireo. Fa ny tenako dia tena nahavitan'izany ary miresaka zay ny zava-dehibe ny miresaka ary tena mahavita miresaka aminareo isan-kerinandro. Zany zavatra dehibe ataontsika zany, zany miresaka zany, zany zava-dehibe vitantsika. Te resaka aminareo aho hoe tena misy ny asa izay efa vitantsika sy notanterahantsika amin'izao fotoana izao. Tena misy izany asa izany. Kanefa dia mialatsiny aminareo kosa aloha amin'ireo asa izay nampanantenako ho tanterahantsika kanefa dia mbola tsy vita. Ny antony moa dia noho ny tsy fisian'ny vola. Ny tena marina dia misy ihany io vola io kanefa dia tsy hany amin'ilay zavatra katsahanareo aloha no mahamaky atsika. Fa tahaka ny antsika izay natao teny amin'ny kôlizium, any aloha izao nataontsika izay vola izay miantso mpanakanto. Tahaka an'izany ihany koa ny fanaovana fotodrafitrasa isaky ny renivoam-paharitany na CG izany na EPP izany na ataontsika hoe ireo ivitoerana ahafahantsika makarano isan'andro izany dia teneniko ianareo a fa tsy maintsy ny tenanay no mitokana azy ireny. Ny antony dia ahafahan'olona mahita tsara fa tena manao zavatra izahay. Ka raha mitarainareo hoe nahoana ry mbola tsy voavaha dia misy lalana natokana ho azy ireny. Kanefa na izanajany dia miteny kosa aminareo a fa tsy maintsy hijery an'ireo faritra ivy zahay amin'izao manakakaiky ny taom-baovao izao. Tsy maintsy jerenay ireo faritra iva ireo. Ny faritra iva moa dia teneniko aminareo fa tsy tia misy anay velively a, ity avo be ity fa eny la réunion kely. Tsindriko fa eny la réunion kely sody misy mieritreritra indray manko hoe any la réunion no jerena. Fa netsy la réunion kely etsy a dia ho jerentsika akaiky. Anisan'izany a ny fampianarana azy ireo a mamaky teny sy mamantatra ny loko manga. Tsy maintsy ampianarana izany izy ireo satria misy tsy mbola mahay tsara an'izany. Ampianarana manoratra amin'ny stylo manga ary ataontsika hiezaka ihany koa moa ny andoko ny trano ihany la réunion kely a amin'izao akatoko ny taom-baovao izao, akaikaiky ny taom-baovao izao, holokontsika manga avokoa ny trano ihany la réunion kely. Entin'izy ireo amin'izay fotoana izay a mba tsy ho sahirana rehefa tonga ny taona 2020. Zany ny tanjontsika amin'izao fotoana izao ny mandrakotra loko manga. Tsy moramora ny mandrakotra an'izany fa arak'ilay nyresako teo a ny lalam-bola dia tsy maintsy atokana ho amin'izany aloha amin'izao fotoana izao. Fa mbola ho avy a ny zavatra hafa izay resahanareo. Dia mankasitraka antsika rehetra izay nanaraka ny fandaharana Tsy Mahaleo ny Sampona tamin'ity anio ity. Efa manitsaka ny volana desambra isika amin'izao fotoana izao a ary efa atsiaro indray a ny krismasy. Dia miomana amin'ny resaka ara-bola. Nilaza teo hoe hizara zavatra maro isan-karazany kanefa dia efa niteneniko fa misy karazan'olona atokana homena an'izany fa misy karazan'olona tsy mahazo an'izany.
fa mividy amin'ny vidimbary ambony anareo a, ary mividy amin'ny vidingisa ambony anareo. Manaraka izany dia tandremo tsara ny gisa anareo, jereo tsara ihany koa ny vorontsiloza anareo. Tahaka ny tamin'ny herintsika tao anatin'ny Tsy Mahaleo Sampona dia nanisy video ana vorontsiloza ary zareo, embeno tsara ny vorontsiloza, jereo tsara ny akoho mamborona fa dia efa tsy andro fahalemana ny tanintsika, efa mampiomana izay ao anatin'izany rehetrarehetra any satria dia efa zavatra tsy maintsy izy izany a rehefa mifaraparana tahaka an'izao ny taona. Dia mametraka ny veloma mandrapitahy fa hoy aho aminao hoe ao anatin'ny resadresaka manaraka indray satria dia tsy maintsy manenjika ny tournage aho a rehefa avy any a Tokyo. Dia veloma tsika rehetra tompoko.